Orange, eo anilanao. Manolotra ho anao. Ao a! Ao a! Moteur! Action! Manara-dalisa e! Ah, salut, dia ahoana aloha? Jokijokin'iza indray ity indramina ity? Indramina? Nga lasa manadio moto? Manao lavage? Ah, anà tiako. Aiza! Vao vaky omaly ity ny azoko. Tamin'ny oviana koa nareo nanomboka nanamboly hividanana moto? Fa tsy tokony hahazo moto ve zay? Nanangom-bola lesy dia mba ty mba mba voahazo. Vao vaky omaly ty mbola manitra a! Eh, bonôkany zany ty? Hum, atao fetina miasa. Bonôkany ty 90 standard. Standard le riva. Hitan'lah hoa ny blème. Hum. Ty ohatran'ny tsy mahazo le, hitan'lah le démarrer ohatran'ny tsy, tsy haiko hoe maninona ity. Tsy mety tena Tsy misy. mahazo tsara le démarrer. Ianona zao makobo an'io, voalavo. Hay voalavo mpamboatra moto? Hein. Ka fantatra lah iny? Fantatra iny. Aleo hoentiko eny e. A? Aleo hoentiko any aho dia amboariko any. Amboarin'i lery any. Tsy mbola misy lasantsy ity sa ahoana? Dia Misy ateriko eo dia lasantsy amizay ity. ianao tsy mijalijaly intsony ko. Hafa ty ohatry ny vadiko mihitsy ity a! Tsy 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 taingitaingenan'iza n'iza izany ity fa fa sûr anefa ialahy fa hainy izany e! Hainy mpanao moto ange ny asan'i Ravoalavo e! Dia hainy io sao dia hoe zavatra kitihana kely fotsiny. Aa hainy io. Zany tsy mahazo le démarreur. Nefa izy velona démarreur hatramin'ny omaly. Dia tsy haiko hoe maninona. Entiko kely mankany. Vetivety a! Vetivety kely. Sady tsy za tsy tiako ho hitan'iny fa manjary angalany lery vola be a! Tsiro a! Aza ela be a! Vetivety fotsiny a! Ty ny casque. Aiza? Ah, tsy manao an'io manjary tsy hitan'ny olona. Ah, anaovy ihany ny casque. Za tsy ilaina eo akaiky kely eo. Aza ela be a! Allô? Ah oui, oui, oui Kiposy malala. Maninona? Za raha miandry eto tsy za zany e! Ahay nitondra moto. Tsy za za miandry eto fa any Analakely ahoana e? Za miandry aty fa tsy any Analakely zany, tsy za zany. Tsy mitondra zazakely zany koa aho. Le ty tsy mampirafy anao zany. Tsy zanako zany, tsy za zany fa za aty fa moto ny eh ty. Eny ary ko. Shh. Ah. Nareo kosa rangaha de 15 minutes hoe eo an-dRavoalavo amboatra an'ilay izy de adiny roa ve rangaha nareo tany zany jaridina fotsiny mipetraka Tsy teo. tao voalavo de mbola ndeha naka ary aho de tsy ty ary ange maty e. Tsy haiko Maty mihitsy ahoana? de tsy mety velona zany. Ianao aza manany ihany ianao fa tsy Le ty lany tany plein ty io teo. Ah, aka mety le carburateur anao zany mety diso réglage de lasa mihinana be fa tokony amboarina io. Tsy mba moto plein io anao ary hitan'ny hitan'ny sipako any Analakely de lazainy fa za mampiady ny vady olona fotsiny nareo fa maninona zao manao fikafika ohatr'izany. Ka nifanena tamin'ny ankiziko tato aho de hoe hoentina manao vaksiny any Analakely le zaza de mba nentiko kely io mba nararaotiko kely ko. Fa maninona manararaotra zavatr'olona ohatr'izany zavatr'olona de vita zany zao ty? Tsy tsy tao aho voalavo de tonga de nitondra an-dRafotsy aloha de niaraka tamin'ny zazakely. Mankanisy nahita. Ndany ty eto, hita hitan'olona ianao tany nitondra zany zazakely zany de jereo lany le essence de inona ny dikan'io, nefa zavatra olona plein, maninona raha tsy manararaotra zavatr'olona ohatr'izany zao, maninona koa raha mitsotra hoe hoentiko maka ary le izy fa tsy mody hoe hoentiko amboarina any Mba an-dRavoalavo sambasamba e. manan-javatra de lasa sarotsarotra. Sambasamba manan-javatra inona fa ianao mihitsy no tsy tsy mahay manaja zavatr'olona ko. Aza atao an'izany rangah. Ao fa hoentiko ao fa hoentiko mody de amboariko de asiako lasantsy e. Aza manararaotra ny fahatsoran'ny manodidina anao, hajao ny fananan'ny hafa. Couper dans la boîte. Mety iny e! Mety iny, ok, ok, ok.